Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy, mbola matanjaka hatrany ny tsiokan'ny alizay eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ny mpampiasa ranomasina eo manomboka eo Sainte Marie no mianavaratra, izany hoe ny morontsiraka avaratra atsinanan'i Madagasikara iny dia mbola mila mitandrina mandrakariva satria mbola ho avo be ny onja. Dia izay ny mikasika an'iny fa toy izao manaraka izao ny toetr'andro no vinavinaina ao amin'ny rahampitso faha-4 ny volana aogositra 2017. Hitohy ny orana malefaka manomboka amin'ny faritra Sava, Analanjirofo, Atsinanana ary Vatovavy Fitovinany. Andrahona ny andro any atsimo atsinanana sy ny ilany atsinanan'ny afovoantany fa mety arahana herika izany indraindray. Hibaliaka be kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa ary ho mafimafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny faritra avaratr'i Madagasikara any. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hipoitra ny orana malefaka indrindra any amin'ny takariva sy ny amin'ny alina ny faritra Antalaha. Hanorana ihany koa faritra Analanjirofo atsinanana, tahaka izay ihany koa ny amin'ny ilany atsinanan'i Amoron'i-Mania iny. Andrahona ny andro ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary ny ilany atsinanan'ny afovoantany ary hibaliaka be ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Mikasika ny maripana indray dia misy fidinany kely ny amin'ny tapany atsimo ary hiakatra tsikelikely kosa ny amin'ny tapany avaratra. Ny maripana ambany indrindra izao dia 4 degre celsius any Vakinankaratra amin'ny rahampitso maraina. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray ny maripana ambony indrindra voatombantombana dia any amin'ny faritanin'i Mahajanga, 32 degre celsius. Ny aty amin'ny faritry ny afovoantany 15 hatramin'ny 19 degre celsius. Hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso raha mikasa hivoaka ivelan'i Madagasikara ianao any Milan sy La Réunion hanorana tandrifindrahona any Seychelles. Andrahona ny andro faritr'i Bangkok, Nairobi, Comores sy Paris. Hifandimby kosa ny rahona sy masoandro faritr'i Maurice sy Johannesburg. Dia izay izay tompoko no azo naroso antsika ho amin'ity alina ity. Mirary soa anao izahay ary mamehy fotoana anao amin'ny manaraka indray.